Afu News Vauvo. Afu News Vauvo. Afu News Vauvo. Manichane raba funasho tike manara kantivi mata puenko masira jumata puenko mamni softuniso I firna mazwenan fizantani tu Madagaskar rana parani minisun fizantani jira Marcella Rapizamin ten simbazaza na jichan fionan tampano gazeti na itana fiakarana fitobin furisanzatu ni fatungavan fizantani fain na jichan yembulana furuan rani uchantan nirtona Sembakanzane koni fa irutira tan malagasy izay mifahiny amin'ny toerana maro indrindra ny amoron-drano masina manerana ny nosy araka izao fanampim-panazavana entin'ny ministry ny fizahantany izao hoe nivady teny tena entitra dia ngambany amin'ny farany tony tsika vao tena ahita tsara hoe ahoana tokoa ny tany fitombo ny fizahantany zany mizahatany tonga teto Madagasikara raha atao hoe maridrefy atenatena mpitoana lizy na evaluation antiparcour ny zavatra hita amin'izao fotoana izao a dia ny zavatra chiffré zany dia eo fito amby folo isan-jato a ny tany sotro ny mpizahatany tonga zany zany hoe mandeha makany amin'ny fanatrarana la tanjona apetraka zany tsika amin'izao fotoana izao afaka manana ino tsy teo optimisme ozy izy ny vazaha amin'ny izy satria zay le 17% zay a ny zavatra hita dia manomboka sampana maro lafo zany ny fiavian'ireo le mpizahatany tonga eto amintsika ohatra zao ny mpizahatany espagnola dia miakatra ny tany a eo amin'ny roapolo isan-jato ohatra koa hitantarana ny fahatongavany mpizahatany a rosia aminy misy a ny mpizahatany italianina moa zay efa teo a manomboka amy miakatra koa ny fahatongavany zany mpizahatany italianina zany ny mpizahatany frantsay a somary tsy de tena miakatra be de raha tsika mahafantatra ihany koa mizava-misy amy fransa amzao fotoana zao le resaka crise ekonomika zany a zay mety manazavany zay taridavanyzay akoatran'izay a dia ny atin'ny nosy vanidy io zany maroko ny mpizahatany tonga eto amintsika fa ny zavatra tino mariana koa izao nahita agnamitsika tamin'ity fotoana ny fialantsasatry ny mpianatra teto amintsika fa maro amin'izao fotoana zao ny malagasy no mandeha indray miverina zany mandeha any amin'ireo le toerana manatona ny ranomasina ohatra zao mahazanga tamin'nytikatra dia maro de maro izy ny mpizahatany fa zany ny chiffre azonay zao ohatra hoe tamin'ny volana o dia eo amy 20 touristes nationaux io a le vacance io no tonga hatrany a mahazanga hitatsika koa ny tany tourpoint hitatsika tany tomasina sainte marie morondava hitatsika fa maro ny malagasy ny tonga tany zay manao vacance tamin'ny toerana ndrey anomizana ny hetsika efa vita mirenana ny Madagasikara eo amin'ny toerana misy azy amin'ny sehatry ny fizahantany dia ho tanterahina ny nosy be ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fizahantany eto Madagasikara enina amby roapolo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo septambra amin'izay de mifandraika tsara amin'ny orientation na ny vina napetraka zany napetraka filoham-pirenena mikasika ny fizahantany eto Madagasikara izany fizahantany sy fampandrosoana ny tompony zany dia ho antsika malagasy dia isan'ireo le tetika sy paika apetraka amin'izao fotoana zao tetika any amin'ny firenena isatsokajiny a isarihana ny mpizahatany dia mitady imazy anankiray foana zany na maromaro hoentina mandresy lahatra amin'ny mpizahatany sady manaitra ny mpizahatany any velany zany a no misarika azy ko zany andehany amin'le toerana fa tsy vitan'izay fa mbola nampitsika ihany koa ny andramatoa dedek zay pianiste de renommé international mihitsy ary manana prix de conservatoire maro be fa akoatran'izay de misy koa ny sport netindrazana zany le moraingy misy a ireo le artiste anosy be zay andray anjara koa zany
amin'ny fankalazana zany amin'ny resa-pirenena ho an'ny fizahantany zany.